Aminao ny fahasoavana sy ny fiadanana afa amin'Andriamanitra raisy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay angalantsika ny afatra amin'ny tean'io ity ry havana dia araka izay hitantsika ao amin'ny Jakoba toko 5 andininy 7:10 ka hatramin'ny 7:20. Jakoba toko 5 andininy 7:10 ka hatramin'ny 7:20 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Misy azo pahoriana va eo aminareo? Aoka izy hivavaka. Misy faly va? Aoka izy hira fiderana. Misy marary va ao aminareo? Aoka izy ampaka ny loholon'ny fiangonana. Ary aoka hanositra diloilo azy amin'ny anaran'ny Tompo ireo sady hivavaka eo aminy. Ary ny fivavaky ny finoana dia monjy ilay marary. Fa ny Tompo anangana azy, ary raha nanota izy dia avela ny elony. Koa mifanekeloka ianareo ary mifampivavamba ho sitrany ianareo. Ny fiasan'ny fivavaky ny marina dia mahery indrindra. Eli dia olona tahaka antsika ihany, ary izy nahery ny vavaka mba tsy hilatsahany ranonorana, dia tsy nilatsaka tamin'ny tany ny ranonorana, 3 taona sy 9 mbolana. Ary ny vavaka indray izy dia nandatsaka ranonorana ny lanitra ka nahavokatra ny tany. Amen. Araka izany ry havana dia famporosiana ny kristianina hivavaka. Izany no azontsika amin'ny tinana izo afatra izay nambaran'i Jakoba amin'ity epistily ity izao. Ary misy famarinana 3 no ndeha ho tsoahantsika avy amin'izany. Ny famarinana voalohany izay hitantsika eto dia izao hoe vavaka no torohevitra nomeny Jakoba izay azo pahoriana sy marary. Vavaka no torohevitra nomeny Jakoba izay azo pahoriana sy marary. Hitantsika izany amin'ny andininy 7:10 ka hatramin'ny andininy 5:10. Eto ikaravana dia mahita fa Jakoba no manoratra, ary tahaka ny mametraka fanontaniana ihany izy hoe misy azo pahoriana va ao aminareo izy? Misy marary va ao aminareo? Dia izao no tokony atao, aoka izy hivavaka. Izany hoe ilay olona mihitsy, ilay olona azo pahoriana mihitsy eto no hoe aoka izy hivavaka. Vavaka zany no setriny, na hoe vavaka zany no ambarako hoe fanafodiny izay torohevitra omeny Jakoba ho an'ny olona azo pahoriana. Io fahoriana io moa dia tena mivelatra be io. Mety fahafatesana ny ambarany anatin'izany, mety fahantrana ny ambarany anatin'izany, mety olana samihafa ny ambarany anatin'izany izay fahoriana daholo zany rehetrarehetra zany. Fa ny vahaolana izay omeny dia izao, aoka izy hivavaka ao izy. Aoka izy hivavaka. Dia tahaka izany koa raha misy marary ao aminareo dia izao mangalahy olona hivavaka. Ilay olona izay ambara eto dia olona loholona. Izany hoe ireo olona antim-panahy ao anatin'ny fiangonana izay napetraka tamin'izany fotoana izany hoe olona. Efa hatramin'izany fotoana izany nefa nisy rafitra tao anatin'ny fiangonana. Ka ireny olona izay manokana nomena andraikitra teo anivon'ny fiangonana ireny zao, atsorany ozy izy. Atsorany hivavaka ho an'ilay marary. Atsorany hivavaka ho an'ilay marary. Ary ny vavaka izay ataony olona io ozy izy dia vavaka atao amin'ny finoana. Ka tena isy fetrakany be dia be mihitsy zany, satria voalohany ozy izy dia ho anangana ilay marary Andriamanitra. Ary raha nanota izy dia ho avela ny elony. Ho avelany satria sarobidy ny vavaka atao amin'ny finoana. Ilay olon'ny finoana zany, ilay olona reo zany dia olona verina olona manam-pinoana reo. Ka reo olona reo raha reo olona reo ny vavaka ho an'ilay marary dia ny vavaka izay ataon'ireo olona reo vavaka ataony amin'ny finoana dia tena zavatra ngeza be mihitsy anangana ilay marary, ary indrindrandrindra ahatonga ilay marary ho avelany elony. Zany no ambaran'i Jakoba eto, famporosiana ho an'ny kristianina tamin'izany fotoana izany. Ka inona ny lesona izay azontsika tsoahana avy amin'izany? Tsy mbola miova ry havana, tsy mbola miova, fa mbola vavaka ihany no entsika hiatrihana ny fahoriana sy ny aretina samihafa izay mahazo amin'izao andro ankehitriny izao. Angamba tena tara-baky teny mihitsy hoe misy fahoriana ianao, malahelo sy ny toy izany. Vavaka, tena mila mivavaka isika ao anatin'ny toe-javatra samihafa izay atrentsika, satria ny devolana dia manararoatra reny fotoana mampahalemy antsika reny. Indraindray amin'ny tena ny finoan'ny olona. Ary eo no matoa tena mila vavaka. Indraindray ahatonga ny olona hembotra hiala amin'Andriamanitra mihitsy, na ahatonga ny olona hanaonao foana, dia izay no matoa ny tena mila vavaka. Fa tsy izany ihany, fa tena mila mifampivavaka ihany koa. Raha marary ianao, aza misalasala mihitsy maka mpanompon'Andriamanitra. Ohatra zao ny mpiandry.
hivavaka ametra tanana aminao amin'ny finoana izy ary tena zava-dehibe zany. Indraindray manko menatritsika hoe marary de afenitsika ao le izy de tsy mety maka mpanompon'Andriamanitra isika satria ka zao de miparitaka raha toy izao. Fa eto ny tenin'Andriamanitra de maniraka atsika mangalalo olona ao anatin'ny fiangonana, mangala mpiandry, mangala diakona sy ny toy izany. Asa ny mpitandrina mihitsy koa azy atsoa hivavaka ao anatin'ny tokantrano ho an'ny marary. Fa zava-dehibe ane zany tena zava-dehibe zany ary ao anatin'izany ny fananganan'Andriamanitra le marary, ny famelan-keloka zay ho raisin'le marary satria raha ny mpiandro zao no antsoina de manonona famelan-keloka mihitsy izy ao anatin'ny fametrahantanana zay ataony. Eto moa de ambarana ihany resaka hoe diloilo, aoka nositra diloilo izy. Tsara ho fantatsika aloha ravana fa fomba tamin'izany fotoana izany io fanosorana diloilo io zay nentina nanehoana ny fanatrehan'Andriamanitra sy ny asan'ny fanahy masina zay miasa ao anatin'ilay marary. Fa tsy zavatra hoe systématique zany tsy ny fanasitranana rehetra anatin'ny baiboly akory de tsy maintsy nanosorana diloilo daholo de am'izao fotoana zao lasa mifantoka any am'le diloilo indray ny sain'ny olona ka ty diloilo avy any Israely ty diloilo avy ary ty ny tena diloilo sy ny toy izao hoe tsy any am'izany mihitsy fa vavaka atao amin'ny finoana no zava-dehibe indrindra. Raha le diloilo zany de zao tsy any am'le diloilo akory ny tena ifantohan'ilay zavatra fa any am'le vavaka zay atao amin'ny finoana. De zany koa tsy midika hoe tsy mila mampiasa fanafody intsony fa tena miara-miasa amin'ny fitsaboana izay ny fitsaboana medikaly ny vavaka izay atao. Tsy fitsaboana malagasy na hoe fitsaboana zao na fitsaboana hoe ary misy mahay an'izao na ary misy manao an'izao fa tena fitsaboana medikaly dokotera mihitsy zay no ambara satria tsy manohatra an'izany koa ny baiboly. Ka indraindray rehefa tonga manko ny aretina de miazakazaka ny olona mitady vahaolana etsy areo vavaka mitadiava olona hivavaka ary tena azo atao mihitsy ny hoe mangata-bavaka manao antsom-bavaka be dehibe ny afaka mijoro vavolombelona ny am'izany hoe rehefa narary izy na nisy olana nisy zavatra nitraka zao nangataka vavaka izy tamina olona maromaro hoe mivavao mba eto am-bavaka fa misy an'izao mba eto am-bavaka nalefa tamin'ny mesazy nalefa ny mesazy ho an'ny olona maromaro eto am-bavaka fa misy an'ity toejavatra ity zay tena mampahory zava-dehibe ane zany driavany. Zany no ampianarin'ny soatra masina antsika am'tian'io ty. Izany no ampianarin'ny soatra masina antsika am'tian'io ty fa ny fivavaky ny finoana ozy de amonjy ilay marary. Ny tena zavatra tena ilaina vavaka ane de ny fanahintsika ampahorin'ny devoly marary ny fanahin'ny olona maro boka ny karazam-paharatsiana sy ny fahotana maro ary mila vavaka isika vavaka zay angatantsika mihitsy ny herin'Andriamanitra sy ny fanahin'Andriamanitra hiasa zay le diloilo fanosorana zay fanahy masina ny dikan'io fa tsy de tena ho arahana rabaka teny de ifampitady menaka etsy sy aroa indray tsika fa tena ny fanatrehan'Andriamanitra sy ny fanahy masina no ambara ao anatin'izany hitoetra hiasa hanafaka sy amonjy izay rehetra areti-panahy mahazo atsika. Ny fanontaniana mipetraka aminao sy amiko ary de izao hoe inona ny fahoriana mahazo anao marary ve anao mitaonanao ary havana mba hivavaka ary angata-bavaka aza misalasala mihitsy mangataka vavaka amin'ny mpanompon'Andriamanitra na miantso mpanompon'Andriamanitra hivavaka fa izany no ambaran'ny tenin'Andriamanitra amintsika eto aza miady rery aza miady rery angatao mihitsy ny fanahy masina fa raha mineritsika tsy ho vitantsika zany fa raha ny fanahy masina no manome atsika ny hery de afaka ny anana an'izany fiainam-bavaka sy fitiavam-bavaka ary fahavinonana hitady vavaka any amin'ny hafa izany sika. Ny famarinana faharoa zay hitantsika tokoa nefa ny de zao hoe ny vavaky ny olo-marina de mahery indrindra hoy Jakoba. Ny vavaky ny olo-marina de mahery indrindra hoy Jakoba. Hitantsika zany eo amin'ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Raha verina vakina tozy manao hoe koa mifaminenkeloko ianareo ary mifampivavah mba ho sitrana ianareo ny fiasan'ny fivavaky ny marina de mahery indrindra. Eto ravana de hitantsika fa tena misy zavatra be dehibe koa ao anatin'le hoe vavaka fa tsy hoe mivavaka de zay fotsiny fa ny anankiray zany sao zay ambara eto hoe mifanekeloko ianareo nidikany hoe mifanekeloko io de zao hoe mifamela heloka fifamelan-keloka ny tena dikan'io confessez-vous
zany hoe raha ohatra zany ka ny zavatra nahatezitra nanankiray de lasa aloha raha maloto zany ny fo e de lasa manadio fo milaza hoe za nisy zavatra nanao koatran'zao tabinao de mba melanao a de za koa nisy zavatra ohatr' zao de mifamela mifampiaiky eo zany hoe zao ny zavatra tsy nentina ataoko de mifamela zany aloha zay zany ny zavatra ambary eto mifamela eloka zany hoe mifanadio fo mihitsy aloha fa rehefa madio ny fo a de am'izay fotoan'zay a tonga marina le olona ary ny vavaky ny olona madio am-po zany hoe mivavaky ny olo marina zany de tena mahery zany ny anambarany azy eo ny vavaky ny olo marina ozy izy de tena mahery indrindra zany hoe tena mahavita zavatra tena hoe matanjaka zany ny olo marina rehefa mivavaka de le marina zay ambary eto de le olona mifanaiky eloka olona zany hoe olona mibebaka olona tsy hoe misy fahotana taony zany fa olona mifona mibebaka olona niala tamin'ny zay zany ny ambara ny ala tam'izay tsy nentina taony na ny aiky zay tsy nentina taony eo anatrehan'ny olona aloha ny ambary eto eo anatrehan'ny olona aloha ny ambary eto fa azo everina koa hoe eo anatrehan'andriamanitra ihany koa satria ambaran'ny tenin'andriamanitra andriamanitra de tsy mihainy mpanota de zava-dehibe zany zay ka inona ny lesona atsika tsoahana avy am'zany tsy mbola miovy zany ry havana fa mbola zany ihany indraindray sakana ho an'ny valombavaka ny ry havana ny fo maloto ny fo maloto de sakana ho an'ny valombavaka ary zany mahatonga atsika hoe alohan'ny vavaka anao fangatahana mibebalo ataovy aloha ny fifonanao ekeo anatrehan'andriamanitra aloha ny fahotanao fa andriamanitra tsy mihain'ny mpanota ozy izy ny tenin'andriamanitra amveriko ihany zay teny zay fa izao koa tena mila mifanaiky eloka zany hoe mila mifamela fa raha fo maloto indraindray manko ny olona tsy mety mamela eloka mihitsy fa tena manao andolo-po be izy a nefa n'izy mangataka fanasitranana na koa hoe mangataka vavaka de ho reraka fotsisapony eo satria raha ohatra ka ianao tsy mety vavaka tsy mety amela eloka nefa ny mangataka vavaka de mamita tenany zany maloto fo tsy mety tena zava-dehibe io ary za moa efa nambarako matetika anatin'ny afatra zany fa misy tantara zay nijoroana vavolombelona mpanompon'andriamanitra narary mafy le zaza tena narary mafy rehefa tonga tany ny mpiandry ny vavaka de zao hay reo fianakaviana reo tena miady sy mikorotana be na ataony fifamelan-keloka tamin'le fianakaviana de vita ny fifamelan-keloka nitomany teo famela teo daholo ndrehetrehtra ny pitsoniny rehefa niverina efa milalao le zaza nefa zazakely tena narary mafy de tena niaika zareo hoe tena le fifamelan-keloka ny nandrasan'ny tompo nanasitranany an'le zaza de tena zay le ambary eto ny vavaky ny olo marina rehefa ivavaka de zao jereva aloha ny toe-ponao manahoana aloha ny toe-poko so de mbola misy zavatra mbola mibanao na misy zavatra mbola mamikitra ao diovy ny fotsika fa ny vavaky ny olo marina de mairina zany anefa tsy ho vitantsika amin'ny herin'ny tena antsika zany anadio fo zany fa ny rany jesony iny manadio atsika ny rany jesony manadio atsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra ozy ny tenin'andriamanitra ny dikan'izany de zao miteza ho diovy ny rany kristy mihitsy aloha fa ny vavaky ny olo marina de mahery indrindra ary zany mahatonga ny fiangonana sasany alohan'ny anompoka raha makany amin'ny fiangonana katolika ianao zao vao manompoka mihitsy ny lamesa vao manompoka mihitsy ny fampopa tonga de fifonana aloha zay aloha ny azany mandeha aloha indrindra fifonana aloha de zay vao mandeha ny ambony rehetrarehetra de any orina any vao fangatahana misy dikany zany misy heviny ara-teolojika zany fa tsy mandehandeha azy am'izao fotsiny ary eto de hitantsika zany hoe vavaky ny olo marina de mahery indrindra hoy Jakoba fantanina mipetraka amiko sy aminao ary zany de zao hoe manahoana ny toe-ponao rehefa mivavaka madio fo ve sa mbola maloto ihany mitaonanao ary havana am'ty an'io ty tena sakana ho an'ny valombavaka ny tsy fetezantsika mela heloka ny tsy fetezantsika hibebaka ny tsy fetezantsika hiala amin'ny ratsy mila mifanaiky heloka isika confesy mihitsy io teny io anisan'ny anorena ny fiangonana sasany ny resaka confession mihitsy hoe tena mila mifanaiky hoe zao ny tsy mety na zao ny tsy tanteraka avy amiko de hifonako zany ary io tsy vitantsika amin'ny herin'ny tenantsika
raha tsy miankina amin'ny herin'ny fanahy masina tsika de mafy be ny manala le zavatra mahatezitra ao anatin'ny fotsika ao fa rehefa vonona isika de zao hoe fanahy masina ao ampio mba hanala izao zavatra zay iavina vonako sy joroko sy mafy be atao anatiko zao fa vitanao zany mifanay keloka zany raha ohatra ka ny fanahy masina ny manamery anao fa tsy mandeha amin'ny herin'ny tenanao ianao ary ny farany ny famarinana farany zay hitantsika eto de izao hoe na herin'ny vavaka Eli ka nahavita nampilatsaka sy nampitsahatra ny ranonorana hoy Jakoba na herin'ny vavaka Eli ka nahavita nampilatsaka sy nampitsahatra ny ranonorana hoy Jakoba. Hitantsika izany andin'ny 17 sy ny 18 raha viako vakina de ozy manao hoe Eli de olona tahaka antsika ihany ary izy na herin'ny vavaka mba tsy ilatsahany ranonorana de tsy nilatsaka tamin'ny tany ny rano de tsy nilatsaka tamin'ny tany ny ranonorana 3 taona sy 9 bolana ary ny vavaka indray izy de nandatsaka ranonorana ny lanitra ka nahavokatra ny tany. Eto sika de mahita fa manome ohatra Jakoba lehilahy iray izay antsoina hoe Eli mpaminany any mpanjaka voalohany any toko 17 misy n'izany tantara zany sy ny 19 izay olona tahaka antsika ihany izy zany hoe olona ordinaire olon-tsotra tsy hoe olona spesial be na hoe olona inona fa olona ohatra ntsika ihany izy Eli zany nanambarany Jakoba azy fa izao izy tena nahery ny vavaka le nahery eto raha jerevanao amin'ny baiboly tika tena fa hoe beaucoup prier zany hoe ny vavaka tena mibetsaka mivavaka tena be any amin'ny tika tena sany ny vavaka mafy avec insistance zany hoe tena zay le hoe nahery ny vavaka zany tena ny vavaka tena mafy mihitsy ny vavaka mafy mihitsy zany angambany zany tsy azavaina firy intsony fa azon'ny olona zany rehefa hoe ay tena mivavaka mafy mihitsy mivavaka mafy mihitsy mba izao misy antony matony olona mitena zay mivavaka mafy zay asa mety hoe tena ny vavaka naharitra ve sa tena ny vavaka ny zavatra nataony mihitsy hoe tao anaty mahatonga anazy miteny hoe vavaka mafy mihitsy fa ohatrohatran'izay ny anambarana azy eto ka rehefa ny vavaka mafy Elia de zao tsy nilatsaka mihitsy ny ranonorona ritrany 3 taona sy 9 bolana ao izy mafy ane zany ranonorona tsy milatsaka ohatrany 3 taona sy tena tonga de karakaina ny tany tratran'izany fa izay tsy nilatsaka mihitsy ny ranonorona tany Israely ary rehefa aveo indray rehefa nivavaka indray izy de zao nampiomana mihitsy izy am'mpanjaka aba hoe omany ozy izy miomany anao fa irotsaka be io ranonorana io ka sy ataovy zao fa ilatsaka io de nirotsaka indray ny ranonorana zany ny herin'ny vavaka zany ny herin'ny vavaka zany mahavita mibaiko hatrany amin'ny lanitra any mampilatsaka an-dranorona sy mampiantona azy zavatra tsy vitan'ny olombelona ane zany zavatra extraordinaire zany nefa olona ordinaire zany nanambarana azy eto olona ordinaire ihany ozy izy Eli nefa nahavita zavatra extraordinaire inona ny antony mahery ny vavaka izy nahery ny vavaka izy inona ny lesona atsika tsoahana avy amin'izany miantso anao ny tompo an'io tahaka ny antsoantsony Isaia mpaminanina any amin'ny Isaia toko 7:10 manao hoe izao ny fiantsonao fa aza atao malemy izao ny fiantsonao ravana rehefa mivavaka ianao ny tena tianambara am'izany ravana zao angamba mety misy zavatra tena manavesatra anao na tena misy zavatra tena olona tena mianjady mafy aminao mihitsy izay tena mahatery mafy anao am'izao fotoana zao ataovy mafy sy mahery ny vavaka ao ahoana ny tokony hozy anao inona ny tokony ataoko zany ry paster asa angambany hoe manao fifadikanina zany zao de fa zavatra anankiray zany anehoana hoe tena ataoko mahery mihitsy etoko ambavaka mafy mihitsy izy ty anao fifadikanina am'ty andro androany ty tondrako ambavaka ny zavatra io mihitsy na koa asa manao alimbavaka mihitsy indraindray manko mety misy zavatra zay tena hoe ozy ny tenin'ny Jesosy hoe ity zavatra io tsy miala raha tsy am'vavaka sy mififadikanina tena mety anaovana alimbavaka mihitsy le toe-javatra anankiray tsy atoriana mandraparaina ny andro mihitsy izany zao le hoe mahery mivavaka miantso anao ny tompo am'ty an'io ty aza manao fotsiny hoe vavaka de mahazo tsara tsy mahazo tsara ianao ara zany efa tsy rototrako tsy izany mihitsy le mivavaka mahery fa tena misy zavatra takin'Andriamanitra amitsika mihitsy misy zavatra tena hoe avec insistance beaucoup prier mety misy zanaka maditra mety misy zavatra miseho izay tena hitanao hoe mafy ty zavatra ty mafy ty sedra anankiray ty eo ianao tena manao hoe ataoko zay mahery ny vavaka zay ataoko ao anatin'zao zavatra zay ataoko zao anefa ravana tsara fantatsika ihany tsy de hoe anao dridrangilo korytsika an'le vavaka
misy any manko ny olona sasandray mila ampianarina satria indraindray de tena iny fa de hoe mahery mivavaka izy de isanandro izy de mivavaka an'iny foana vao maraina ohatra zany hoe tsy miteraka izy de zany ve de ho ataonao isanandro vao maraina de fa zany foana no resahanao hoe tsy miteraka ary tompo de no vavaka hitomany am'zany ao anao isa-maraina simba ny tontolo andronao tsy anam-piadanana ntsony anao raha izany reny no ataonao fa ijerevitsara zao ny tantarany iana zao de tsy niteraka izy tena nanao vavaka mafy izy tamin'iny fotoana iny nakany amin'ny tempolo izy de ny vavaka teo izy tamin'iny tontolo andro iny vita ny vavaka zay nataony lasa izy no de ny sakafo am'izay de fa tsy hoe de nijanona teo de eo mandrapiteraka de eo amin'ny tempolo eo ivavaka ho any isanandro fa indray mandeha izy nanao an'izay de lasa izy avy eo ianao zany raha ohatra ka tsy miteraka de tsy hoe andeha ivavaka an'iny foana anao isanandro na hoe misy olana de iny foana anao ataonao dridrangilo ao de lasa ohatrany hoe problème foana amin'ny fiainanao isanandro fa misy fotoana ianao tena hoe atokako ty fotoany ty androany ivavahako mafy an'ity toejavatra ty tapitry ty androany ty de zay aloha asa afaka ray volana indray na ohatra zany fa tsy hoe de ataonao dridrangilo izy de lasa ohatrany hoe misy marary foana anao afandray raha ohatra ka misy olona marary kosa ave moa tsy hoentina mbavaka isanandro fa tsy hoe indray mandehana mivavaka ho an'ity marary ty zany hoe tena mila fahendrena le izy satria indraindray raha vao tsy mandehana izy amin'ny fahendrena sika de lasa mety iteraka alahelo be ao anatisika mihitsy izay zavatra hoe mety misy zavatra ne tena tonga de omen'ny tompo valimbavaka mihitsy hoe tsy ianao zay mihitsy ny mahasoanao hoe tsy omenan'io zavatra io fa tsy hoe rehefa atao dridrangilo le izy de tsy maintsy ho azo foana akory ny fantaniana mipetraka amiko sy aminao ary zany de zao hoe manahoana ianao rehefa mivavaka tena mahery mivavaka fesa manao vavaka lasa fay fotsiny ihany am'izay zavatra tena hoe mahatery anao mitaonanao ary avana am'tian'io ty mba andinika nahoana moa ny tsy hifadianina nahoana moa tsika ny tsy alo alimbavaka itsy ngamo zany hoe tsy azo ataona hoe ny fiangonana sasany ihany ny tokony anao an'izany ianao afaka manao an'izany ao ary tsy voatery andry ny any am-piangonana mihitsy ianao afaka manao fifadikana ianao ao tokantranonao ao ndana makany am-piangonana de mandehana any mivavaka mamaky soatra masina de mihira de mivavaka de ento anatrehan'ny tompo any loary eo anatrehan'ny tompo eo mandoly loary eo aminy eo ny fiainanao sy ny fahorinao tsy miandry an'izanizy am'zany ianao fa azonao atao zany izay le hoe mahery mivavaka fa ho hitanao fa tena mahery ny vavaka izay atao tahaka zao vavaka ataony Eli zao raha mahery mivavaka isika mitaonanao ary avana mba hivavaka nefa aoka angataka ny fanay masiny tsika mba nanantsika fahendrena afahana mandray fanapa-kevitra eto zao ny tokony ataoko eto izao ny tokony ataoko fa ny faherezana mivavaka tsy midika akory zany hoe anao dridrangilo tsika na ho terentsika andriamanitra tsy maintsy anome antsika zavidavitsika ka tsy hijanona mihitsy tsika lasa ohatran'ireny olona manao grevy reny hoe za de tsy nakanina mihitsy raha tsy valiana reo mifangatahako de ohatr'zany tsy atao an'izany andriamanitra tsy terena izy mahery mivavaka ianao fa tsy manery an'andriamanitra fa raha tsy zany koa de lasa animba ny toe-posy ny toe-panahanao ianao raha ohatra ka tsy mitandrina raha fitinina ary zany zay rehetra nambara teo de izao voalohany vavaka ny torohevitra nomeny Jakoba izay azo pahoriana sy marary raha marary ianao na misy fahoriana mahazo anao mivavah mangatah mitadava mpiandry hametra tanana sy hivavaka aminao fa ny vavaka ataon'ireny olona reny de ataony amin'ny finoana hanangana anao hanasitrana anao ny faharoa ny vavaka ny olo-marina de mahery indrindra ho Jakoba tena zava-dehibe zany hoe madio am-po rehefa mivavaka mibebalo zay vao manao fangatahana amin'Andriamanitra diovy aloha ny fotsika fa za tonga de mazakazaka mangataka fa ndraindray ny elokotsika ny efitra mampisaraka atsika amin'Andriamanitra ka tsy miaino izy ary ny farany na hery ny vavaka Eli ka nahavita nampilatsaka sy nampitsahatra ny ranonorana hoy Jakoba tena nahavita zavatra tsy takatry ny saina ilay olona tsotra ianao koa ane afaka ny havita zavatra tsy takatry ianao mivavaka ataovy mafy ny vavaka ao manoloana ny zavatra zay ataonao asa anao interview angamba ianao na misy zavatra tena hoe mafy atrehanao mivavah mihitsy aloha andana mihitsy aloha mitokam-bavaka manao zavatra fa ho hitanao fa ho ampahiratan'Andriamanitra ampahasehon'Andriamanitra ny voninahiny ianao ary ahitanao fa lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra de ho azy rerian'ny voninahitra amen